Ireto indray ny lohatenim-baovaontsika amin'ity anio ity. Tratehaka mitandro filaminana avy ao anivon'ny polisy-pireneny ireo telo mpangalatra moto. Raha mpitso no ametahana ny peta-drindrina, mandrara ireo ankizy tsy ampy taona miditra amin'ireny toeram-pisotroana ireny. Nanome fanomezana ho an'ireo mpinolamy rehetra eto an-tampon-tanànan'ny Mahajanga ny filoham-pirenena mivady omaly tao amin'ny moskea le vendredi. Tsy manaiky ny hanaovana fifidianana mialohan'ny fotoana ireo mpisehatra politika nandritra ny fionan'izy ireo tamin'ny Seni omaly. Ho arahantsika avy hatrany ny antsipirian'izy ireo. Manaritra ny araba tomboko lasy tomboko vavy amin'izao antoandro ny alakamisy fa 7 ny volana Jona 2024. Ampanajana no anasanantsika niaraka ny vaovao hatramin'ny farany eto amin'ny radio telenakay. Vaovao eo amin'ny lafiny tsy fandriam-pahalemana avy hatrany no antsika isantarana ny fotoana tomboko lasy tomboko vavy. Nisy ny fangalarana moto scooter iray teny amin'ny fokontany Antanimasaja iny tamin'ny 12 ny volana Jona teo no nisehony izany tranga izany. Efa tonga hatreny amin'ny mpitandron'ny filaminana ity raha fangalarana moto ity, niezaka ny tompona andraikitra fa indrindra ny eo anivon'ny polisy nasionaly nanao ny fikarohana an'ireo olon-dratsy izay nahavanona n'izany fangalarana moto scooter izany. Nodiventy ny raha nantsakany ankehitriny. Ireto tovolahy miisa 3 reto no anisan'ny tompon'antoka tamin'ny fangalarana moto iray tao amin'ny klinika Antanimasaja ny 12 ny volana Jona lasa teo. Ny iray amin'izy ireo izay mpiandry ity klinika ity hatrany. Tamin'ny le 12 juin farany teo zany nisy lehilahy very moto tao amin'ny klinika Fazy Antanimasaja. Tonga teto izy nametraka fitoriana. Rehefa nataona iny fanadiadiana dia fantatra fa ny mpiandry gardien klinika io ihany no nangalatra azy ka tratra moa telo reo miaraka amin'le moto teny Tsararano. Tao aoriana ny fahatratrarany zareo avao anivon'ny komisara central eny Mahajanga be azy ireo dia nandeha avy hatrany ny afanaovana ny fanadiadiana. Efa natao moa ny fanadiadiana dia saika amidiny zalahy io moto io, saika atao pièce détachée zany. Izany hoe atao pièce par pièce zany le izy dia ho amidy. Marina moa fa misy tsikombakomba koa zalahy eo zany tena marina. Dia misy anankiray mbola tadiavina, mbola mitoy ihany moa ny fanadiadiana dia tolotra fitsarana izy anankitelo aloha amin'izao anohizana ny tohiny zany. Mariny etona fa efa tavaverina somatsara eny amin'ny Brown Police io moto io amin'izao fotoana izao, ary fantatra ihany koa fa fiara-miasa amin'ny vahoaka trano no azahoana vokatra toy izao matetika ka manentana trano ireo mpitandron'ny filaminana ao anivon'ny polisy-pirenena mba hitohizana izay fiara-miasa misy eo amin'ny mpitandron'ny filaminana sy ny vahoaka izay. Mbola mijanona eo amin'izay tontolony tsy fandriam-pahalemana izay teny amin'iny faritry ny Antanimalandy iny ihany koa nazahoam-bokany ihany koa ny asa ny mpitandron'ny filaminana sarony avy eo anivon'ny polisy nasionaly ihany koa ireo tambazotra ny mpamaky trano eny amin'iny faritry ny Antanimalandy iny amin'izao fotoana izao. Fitaovana maromaro sy entana halatra maro samihafa no tratry ny mpitandron'ny filaminana niaraka tamin'ireto olon-dratsy ireto. Toy izao ny fanampanazavana bebe kokoa mikasika n'izay vaovao izay. Mpamaky trano dimy mianada notratehaka ny polisy-pirenena eny Amparigidro amin'izao fotoana izao. Ny vakitrano no anisany nisamborana ireto olona ireto. Tratra niaraka tamin'izy ireo ny fanaminy ny mpitandro ny filaminana Antsy Baramina izay foentin'izy ireo manao ny asa ratsy fa indrindra ny famakina trano. Tratra tao anatin'ny tranon'izy ireo ihany koa ny entana maromaro izay fantatra fa entana alatra. Iray amin'izy ireo no mpitarika ity tambazotra ny mpamaky trano ity. Misy amin'ireo mpangalatra dimy mianada ireo kosa no efa nigadra teny marofoto. Ohatrany lasa misy tambazotra, misy ny mpamaky dia misy ihany koa ny mpandray an'ilay entana alatra sy ny mpamarotra an'izany. Izany hoe ohatrany tambazotra kely zany izy io ary efa sarona amin'izao fotoana izao. Ary izao zavatra zao kory tsy hoe tonga ho azy fa nisy marina tokoa ny ezaka avy amin'ny tany filaminana ny voalohany indrindra ary ao ihany koa ny fokon'olona ety Antanimalandy izay nanome tanana nanampy tamin'ny fanamborana nazahoana izao vokatra zao.
ary sorina be dabe reo fokon'olona zay tsy mikely tanana niezaka trano koa manampy ary manentana trano koa zay sasany mbola marisarisa tsy de mazoto amin'izay fanampiana zay. Anisan'ny niarany asa akaiky tamin'ny mpitandro filaminana teny Abarigidro ny fokon'olona sy ny andromasim-pokon'olona ary ny tompon'andraikitra eny anivon'ny fokotany. Amin'izao fotoana izao milamindamin-dratsy ny eny amin'ny fokotany ny Antany Malandy fatratehaka ny mpitandro ny filaminana ny tambazotra ny mpamakitrano. Fa efa maraparana tanteraka ny Ramadan ireo mpino silamo amin'izao fotoana izao raha ny fantatra dia amin'ny faraparany ity herinandro diavintsika ity no amaranana an'izany Ramadany volana masina Ramadan ho an'ny taona 2024 izay natrehana tao anatin'ny 30 andro no natrehan'izy zareo an'izany Ramadany izany. Manoloana an'izay indrindra dia tsy nanadino ireo mpino silamo eto Mahajanga ny filohan'ny Repoblikan'i Madagasikara Hera Jonar Mampianina miaraka amin'ny Ramatovadiny fa dia nandefa solotena eto amintsika ary nampitondra ihany koa fanomezana ho an'ireo mpino silamo ahafahan'izy ireo ihany koa miatrika ny Eid aorian'ny fahavitany Ramadan. Vary 2 tonnes, farine 2 tonnes, menaka 10 bortry, siramamy 10 sac ary vermicelle misa 12 carton. Ireo no natolotry ny filoham-pirenena Hera Jonar Mampianina mivady ho an'ireo mpino silamo eto amintsika omaly alakamisy fa 13 ny volana Jona tao amin'ny mosquée le vendredi. Fijerevana ny mpiarabelona no tanjony ary mandritra izao andro efa akaiky farana ny Ramadany aka anatanterahana ny Eid izao no nalolorana azy mba ahafahan'ireo mpino silamo tsy ankanavaka manatanteraka izay Eid izay. Tonga teto tamin'ny fotoana io ny mpanolotsaina manokana ny filoham-pirenena ny solotena azy. Amin'izao fotoana izao dia tonga eto izahay izay solotena avy amin'ny Ndiamatoa filoham-pirenena mivady Ndiamatoa ery Jonar Mampianina mivady amin'izao akatoky ny fiafaran'ny Ramadan zao zany dia mba misy Eid avy amin'ny azy mivady izay atolotra ny mpino silamo eto an-tampon-tanànan'ny Mahajanga. Ny afatra moa zany dia tsotra raha nazy mivady hoe tsy manadino anareo mpino silamo izy ary amin'izao fotoana izao moa zany taorianan'izay savovy politika evariste tao amin'ny filoham-pirenena izay nampirisihany filoham-pirenena foana moa nisy ny fitoniana sy ny fankatiavana dia eo mariky izany rehetrarehetra zany moa zany no anisan'ny natonga azy mivady naneraka anay tonga an'izao fanomezana Tetsakilan'izay kosa dia nahafaly ireo mpino silamo zany ka tsy hain'izy ireo ny tsy hitondra teny fisaorana ho an'ireo nanome. Misaotra ny filoham-pirenena mivady tsy nanadino ny mpino silamo eto an-tampon-tanàna ny Mahajanga. Eny kahajengoninaitra zay tsy adino ny filoham-pirenena mivady isan'ny taona ny manolotra zavatra fanomezana ny mpino silamo eto an-tampon-tanàna ny Mahajanga. Efa nazony azy ny any Dego hitana ireo fa tsy zavatra kely izy io ary lehibe ka dia raisina entanandroa ary ataonay tsara zara amin'ny mpino silamo mosquée eto amin'ny viliny Mahajanga. Tsy voasambany ny filoham-pirenena mivady no nanolotra fanomezana toy izao fa efa ho isan-taona isaky ny vanim-potoana toy izao dia tsy manadino ireo mpiarabelona aminy izy ireo. Isitraka izany avokoa araka izany ireo mpino silamo rehetra fa tao amin'ny mosquée le vendredi fotsiny ihany no nanatanterahana ny fanolorany. Zay ny vaovao eo amin'ny resaka finoana iny narahantsika teo ny fanomezana ho an'ireo mpino silamo eto Mahajanga amin'izao fahatongavany Eid izao fa iresaka antsika indray makasika ny etsika zay atao eto Mahajanga toy ny mahazatra isan-taona ny boeny mionjo izany. Boeny mionjo isindray ny fanatanterahana izany ho an'ity taona 2024 ity fa mazava ho azy ny avy eo anivon'ny faritra boeny no tompon'andraikitra amin'izany foara ekonomika boeny mionjo izany. Toy izao ny fandaharam-potoana sy ny pitsopitsony rehetra zay mety ho hita ao anatin'ny fankalazana. Efa mivelatra ary mahazovana amin'ny sehatra nasionaly sy iraisam-pirenena ny foara ekonomika boeny mionjo. Zava-dehibe ary mampandroso ny toekareny ny faritra boeny ny fanaovana ity foara ity amin'ity taona 2024 ity
tafiditra amin'ny andian'ny fadimy isika ka ny daty ny faraiky amin'ny folo faroamby folo fatelo amby folo ary faefatra amby folo ny volana oktobra 2024 no anaovana izany eo anolohan'ny chambre de commerce et d'industrie eny amin'ny bord de la mer ny Mahajanga. Tsapa fa efa manomboka mivelatra ary manana ny lanjany tokoa eo amin'ny sehatra ny resam-pirenena ny foara ara-toekarena Boeny Mionjo ity. Amin'ity taona 2024 ity dia mitohy hatrany ny ezaka. Mandritra io fotoana io dia misy hatrany ny varotra fampiratina ireo vokatra maro samihafa vokarina atao anatin'ny faritra ary mampiavaka an'ity faritra Boeny ity ihany koa fa indrindra ireo vokatra avy amin'ny fambolena sy ny fiompiana ary ny jono. Misy ihany koa ireo adihevitra maro samihafa mahakasika ny seha-piarina atao anatin'ny faritra. Eo ihany koa ny fifampirarahana ara-barotra amin'ny samy mpandrara na amin'ny mpandrara sy ny mpanjifa ihany koa tonga mitsidika ary mitady ny varotra izay tokony vokarina na tokony ahondrana any ivelany. Ka eto dia miantso sahady zahay. Miantso ireo mpiara-miasa sy ny mpiara-mombonantoka aminay mba hifanometanana amin'ny fanatanterahana an'ity hetsika ara-toekarena ity ary mbola mandray ihany koa ireo mpandrara izay te hiara-iasa aminay izahay satria mbola misokatra ny varavarana amin'ny fikarakarana indrindra amin'ny fitadiavana ireo partenaire maro samihafa kasika n'ity foara ara-toekarena Boeny Mionjo andian'ny fahadimy ity. Ny tantsasy ny mpandrara ifanometanana eo amin'ny fampandrosoana. Ino lo hevitra noraisina tamin'ity taona ity? Pampiraty any amin'ny 200 isa mahery no andrasana miaraka amin'ny mpitsidika misa 5 alina mahery mandritra io efatrandro anatanterana ny foara ekonomika Boeny Mionjo andian'ny fahadimy io. Fa melohan'ny andraisantsika ny vahiny misy filazana fisaorana izay tonga eto ampelatanana amin'izao fotoana izao. Filazana izay avy rantompoko lahy izavany Saoly dia maneho fisaorana ho anareo izay nidododo sy nanotrona tamin'ny fahalasany avy malalanay izay ny vahiny 5 taona teto an-tany. Ny fianakaviana dia manome fisaorana lehibe ho an'ny havana namana mpiara-miasa mpifanilobodorindrina sy ireo mpiara-mianatra rehetra ary koa Andriamatoa be ny tanàna ny Bekobay izay tonga nanotrona anay sy ny fikambanany vehivavy. Pastora ny FLM Betlehem sy Tsarahonenana ary kristianina rehetra ny coopérative régionale Kofi Mama Kofi B ary ny fianakaviana rehetra izany ka dia manao fisaorana ny ray aman-dreny ny rahalahiny ny zandriny izahay fianakaviana ihany koa dia maneho fisaorana ialana tsiny indrindra ho an'ireo izay tsy tratra antso noho ny fafenondrano be loatra. Misaotra indrindra tompoko. Raisitsika ny vahiny izay tonga eto amin'ny plateau amin'izao fotoana izao zareo avy eo anivon'ny Ades. Miarabanao Edy tonga soa eto amin'ny plateau. Ya miarabanao anse. Misy ny vaovao omena ho an'ny vahoaka ny Mahajanga. Inona marina moa le Ades aloha mialohan'ny tena melabelaratsika ny zava-misy sy ny tolotra rehetra ao aminareo ao. Ya voalohany teny miarabantsika rehetra ny tokantrano izay manaraka ny vaovao eto amin'ny RTN amin'izao atoandro zao. Nantanyanao inona marina ny ADS? Ny ADS dia tsina fa orinasa anankiray izy io miaro ny tontolo iainana amin'ny fampiasana ny fatana mandeha amin'ny herin'ny masoandro sy ny fatana mitsitsy. Zay ny ivitoerana misy eto Mahajanga moa zany dia hitatsika ery tamin'ny Masaja raha iazo ny saoty maina atsika dia manaraka ambazary tamin'ny Masaja dia misy ny école La Bonne Étoile dia ao ambadika an'izay misy ny panneau d'indication afantaranao misy ny lakouro izay ahitana ny ADS. Dia efa niresaka an'le vokatra atsika ao amin'ny ADS dia misy tolotra atao amin'izao fotoana izao inona ny tsara ho fantatry ny mpijery atsika? Ya raha ny hitatsika moa zany ny fiainana andavanandro tsy mitsaha miakatra an'se ny vidin'ny charbon. Dia eto zany zay faly mbola manohy an'le tolotra zay efa natolotra anay tamin'ny fetiny reny teo ny récupération zany no natolotra anay teo. Tsy inona moa io récupération io fa raha isika zany mividy an'le fatana mitsitsinay zay mandeha amin'ny charbon misy garantie 3 taona io fatana io.
de 15 000 ariary ny vidiny ho an'le kelikely natokantrano mahazatra zany a de mitondra n'le fatana tsy mitsitsy atsika zany hoe lasa 12 000 ariary zany le fatana misy réduction na 20% be zao zany a ao anatin'izay fianambidy zay de mazava ho azy zany fa raha hitondra n'le reny fatana tsy mitsitsy reny zany atsika de lasa 12 000 ariary na 60 000 francs ny fatana zay viditsika 15 000 ariary na 75 000 zay zany le atao récupération ny vokatra ny ADS moa tsara ny manamarika fa misy atrany ny garantie na ny antoka ho an'ny fatana mandeha amin'ny herin'ny masoandro de misy antoka 5 taona de ho an'le fatana mitsitsy moa zany 3 taona ny antoka omenay amin'ireny de raha ohatra ka hivarotra an'ireo fitaovanareo tsika aiza daholo ny toerana ahitana nyzany fitaovana zay ho amidy indrindra fa ao anatin'izao ankatoko ny fetim-pirenena izao ho avoko ny fetin'ny ray aiza ny toerana ahitana an'le izy ye be de be zany ny olona miara-miasa aminay fa avako tsara eto zany fa ny mpiara-miasa na ny revendeur zany de tsisy an'izay tolotra récupération zay ireo revendeur reo moa zany misokatra amin'ny fotoana ilatsika anazy andavanandro eto tsara mandroso ohatra misy eo ampitan'ny parking eo misy ampitan'ny hôtel de voyageur raha maromaro kokoa de misy ihany koa ny aria pavillon Analakely de misy koa ao ambadika ny galana Manjary Soa reo zany no ahitantsika ny revendeur zany hoe amin'ny fotoana ilatsika anazy moa de misy fotoana zany ny vokatra ny ADS raha minora tsy fosokafo amin'ny bureau fa ny andavanandro koa de misy ny eny amin'ny bureau zay ahitantsika an'le récupération manomboka androany zany efa misy io récupération io eny amin'ny bureau de mazava ho azy misy koa zany ny eny amin'ny bazary Mahabibo isaka ny zoma izy io de eny amin'ny bazary Tsaramandroso koa eo amin'ny parking ny bazary Tsaramandroso misy isaka ny zoma ihany koa de ny larobia eo devant ny bazary Marilaka de misy an'izay récupération izay zay zany no ahitantsika an'ireo fitaovana ny ADS ny andavanandro raha ohatra ka lina am'izany atsika de afaka manantona an'ireo toerana ireo monsieur Edi maromaro foana toerana mivarotra fatana mitsitsy amin'ny tanàna ty eto maro karazany mihitsy izy io hita eny atsena eny inona ny mampiavaka ny vokatra ny ADS raha oharina amin'ireny fatana maro samihafa zay amidy eto Mahajanga eny reny inona zany toko omenareo an'ny vahoaka fa ao tsara mihitsy ny vokatra ny ADS tsara fipetraka be le fanontaniana voalohany efa nilazaiko teo reny voalohany misy garantie zany le fatana ny ADS zay zany isany mampiavaka anazy voalohany de ny faharoa azo tsapain-tanana ny fienahany fandanianao charbon zany hoe raha mandany charbon gony roa anao isam-bolana de lasa gony ray izy ny atsasany charbon laninao zany no miena tsy vitany anao efa miarany tontolo iainana am'izay fotoana zay satria mampiena ny charbon laninao fa mbola mampiena ihany koa anao ny vola mivoaka ao an-tokantrano zay zany na tsy teny zavatra be deabe fa ireo anankiroa ireo nisan'ny mampiavaka ny vokatra ny ADS de raha tsy laza fotsiny koa za makasika le makarakara ho an'ny fatapera charbon de mahazo makarakara foana zany anao mandrapasimba le fatana antsy na 4 taona le fatana na 4 na 5 na 9 na 10 taona de mahazo makarakara foana anao fa fotsiny mba takinay an'le facture na le carte de garantie zay azonao eny ampividianana anazy de hoentinao manantona anay iny de mahazo makarakara anao zany hoe eo amin'ny ray isan'ny taona hoe makarakara azonao satria ny makarakara anankiray de tokony 7 na 12 volana vao simba de afaka manantona zany anao maka ny makarakara mandritra ny fotoana ampiasanao ny fatana mitsitsy na 4 taona eo na 4 taona teny foy ary amarana atsika ny resadresaka ye eto zao de mbola manentana atsika ponina ny vahoaka Mahajanga fa tena zava-dehibe tokoa ny fiarovana tontolo iainana satria hitatsika am'izao ny fiovaovan'ny toetrandro zava-dehibe hitatsika tsikaritra mety mampiova amin'ny fiainana zanak'olombelona zany ka nataoko hoe dingana kely fotsiny de afahatsika mamerina an'izany natao hoe tsy verina zato sanjato fa mba misy fotsy anjara brikinao afahatsika mamerina an'izany de ny amin'njara brikino entinay moa zany de ny fanamparitana andreo fatanareo fa ho atsika vahoaka de ny fampiasana azy koa ataoko hoe rano sy vary atsika raha ohatra ka mifanampy tongotra miara mamindra ary soroka miara milanjany zay vokatra zay de piralamy mianala moa tsika
zay tokonareo ianareo tokony aika dia manasa atsika rehetra mba anjifa ny vokatra ny ADS fa tena mampiena 500 le izy ary ahitana tombotsoa amin'ny fiainana dia misaotra betsaka tsy hevina fa Andriamatoa edi zay miasa eo anivon'ity ADS ity nitondra fanentanana izy mikasika an'izay tolotra zay ataon'izy ireo zay ao anatin'izao fahatongavany fety izao sady tafiditra ao anatin'ny fiarovana ny tontolo iainana ihany koa ny fampiasana n'ireo karazana fatana mitsitsy zay vokary ny ADS makasitraka toezatsika eo amin'ny fiarovana ny ankizy indrindra fa ireo olombelona rehetra latsaky ny 20 taona tamin'ny maraina teo nisy ny fampiatsoana mpanao gazety nataona avy eo anivon'ny sampandraraparitry ny mponina eto Mahajanga nambara tamin'izany fa atao atsoatsy ny fametahana n'ireo apeta-drindrina eny amin'ny bara eny amin'ny boîte de nuit sy eny amin'ny casino mikasika ny fanaraha-maso sy ny tsy fahazahoan'ireo olombelona rehetra mivezivezy amin'ireny toerana ireny arahantsika ny fanazavan'ny tompona andraikitra anio fa 14 ny volana jona no afantatra fa andro natokana ankalazana maneran-tany ho an'ny fanomezan-draha tsy diso anjara amin'izany isika eto Mahajanga ka toeram-pitsaboana iray eny amin'ny fokontany Mahajanga be no nanatanterahana an'izany ny maraina teo isan-taona dia misy hatrany ny loha-hevitra vaovao hoentina manatanteraka izay fankalazana izay loha-hevitra moa dia mamira ny zaraina manampy ny hafa io moa zany dia ny zaraina moa zany dia anisany fikambanana amin'ny mpamera dia tsy diso anjara mietsika toy izao satria andraisam-pirenena le izy ny tena objectif an'izy ity moa zany dia mazava ho azy fa fampiroboroboana ny mpamera antsitrapoly izy ary mitohy zany hoe tokony hotohizana foana zany le fanomezan-draha rehefa misy ny mamera io moa zany afatsika hoe indroa isan-taona ny vehivavy intelo isan-taona ny lehilahy be dia be ny tombotsoa avy amin'ny fanomezan-draha anisan'izany zany hitatsika hoe ny fanomezan-draha adiny enina fotsiny après an'le mamera efa misy hery vaovao miditra ao aminao misy hery vaovao manome tanjaka reny amin'ny tosodra reny miakatra reny mampalalan-draha mienjakenjany reny mampalefaka ny fikorinan'ny raha zany eo ihany koa fatataka fa efa mamera ny olona dia misy ny fitiliana atao aminy zay lasa maimaim-pony reny fitiliana reny toy ny groupe sanguin voalohany indrindra mba fahafantaranao an'izany ny hepatite fatatsika efa tena lafo tokoa ny manao ny hepatite nefa dia ho maimaim-pony izany ny VIH moa anatiny ary ny syphilis zay zany dia tombotsoa ho azy ny mpamera ary indrindra tsy adononany hoe ny fanomezan-draha dia manampy anao manampy ny hafa raha ohatra ka misy ilaitsika reny amin'ny accident eny amin'ny hôpitaly sy ny rehetrarehetra ary indrindra manampy ny firenena ihany koa satria ny mpamera moa zany dia tena manome aina ihany koa ny olona rehetra tsy ankanavaka no afaka nanome izay raha izay teny an-toerana tamin'io andro io farany fantatra dia ny andro ny sabotsy fa 19 ny volana jona ho avy zao kosa no anjaran'ireo mpitsabo rehetra eto tampon-tanànany Mahajanga ka eny amin'ny hôpitaly be Androva no anaovana izany naitsinao tany an-tokantrano avy hatrany fa vaovao mikasika ny fanomezan-draha iny no tanterahina narantsika teo iny araka tamin'ny sitraka raha harin-jatovo iverenantsika ny momba n'ilay vaovao ho an'ny fiarovana n'ireo olombelona rehetra latsaky ny 20 taona fa indrindra amin'ny herisetra zay mety ahazo azy ireny ka dia misy ny fanakanana azy ireo tsy hamonjy an'ireo toerana zay ilana karapanondro zay tsy tokony alehan'ireo olombelona rehetra latsaky ny 20 taona ndray andraikitra ny eo anivony sampandraraparitry ny mponina miaraka amin'ny mpitandro ny filaminana sy ireo sampandraraha rehetra zay voakasika amin'ny tiraharaha ity manomboka izao isy ny affichage zay ho apetaka amin'ireo toerana zay tsy hafahan'izy ireo mivezivezy amin'ity farany herinandro ity sy amin'io herinandro avy io no anaovana an'izay araka ny fanambarana zay natao tamin'ny maraina teo nandritry ny fampiatsoana mpanao gazety apetaka manomboka amin'ny zoma fa 15 ny volana jona izao ireto affichage ireto affichage izay ahitana soratra mandraran'ireo olombelona latsaky ny 20 taona rehetra tsy andeha amin'ireo toerana ilana karapanondro tafiditra ao anatin'izany ny boîte de nuit ny bar sy ireo casino ny piasan'ny sampandraraparitry ny mponina ho avy ametaka izany petadrindrina izany efa vonareo le affiche dia manomboka rapitso zany
isy ekipa hidina itety an'ireny bara na snack bara, ny karaoke, ny boîte de nuit ametaka an'ireo afisy reo, zany hoe zoma sabotsy dia mitohy amin'ny herinandro ambony. Izy io zany fiaraha-miasa ny réseau de protection de l'enfant eto amin'ny faritra Boeny na ny Tambazotra miaro ny ankizy. Ao daholo na ny sampandraraparitra rehetra zany niarana molavolana io, ny taony ministère de population mazava ho azy, ny région ao, ny faritra Boeny, ny préfecture, fitsarana, ny gendarme, ny polisy, fampianarana, ao fampianarana, ao amin'ny jeunesse sport. Tanjona moa zany, tanjona lehibe indrindra dia araka nitatsika teo hoe fandrarana ny zaza mba tsy andeha amin'ireny toerana fisotroana reny, indrindrandrindra zaza andeha sotro tokana tongavany eo, mba fandraisantsika andraikitra zany tsika tompona andraikitra amin'ireny toerana reny zany, tokony tonga dia hisava kara-panondro, na raha vao hita fotsiny hoe hita amin'ny toe-batana hoe zaza dia tonga dia rarana. Tsy sanatria tsy hoe raha hividy coca izy na hividy toko hoe zavamamy tsy manina. Manaiky ny eo anivon'ny sampandraraparitry ny mponina eto Boeny, fa raha ny eto Mahajanga betsaka ireo olombelona latsaky ny 20 taona mividy sy misotro toka amin'ireny bara ireny, mirenireny amin'ny andro alina sy miroso amin'ny fivarotantena, ny sasany manao an'ireny asan-jiolahy ireny eto amintsika. Tafiditra amin'ny fiarovana ireo herisetra mety ahazo ny olombelona latsaky ny 20 taona ihany koa no antony izao fandraisana andraikitra izay atao izao ho hatrany ny fanazavan'izy ireo. Ho antsika tompona andraikitra amin'ireny amin'ny bara, amin'ny karaoke, boîte de nuit na reny snack reny zany, fanentanana misy ekipa tonga eny ifampiresaka aminareo alohany ametana an'le afisy zany, dia tsika zany fiaraha-miasa no angatahana eto. Izy io araka ny teniko teo hoe tena hoe fanjakana no nanao azy, programme mpanjakana zany, ary fitaizana koa indrindrandrindra ho an'ny zanatsika eto Mahajanga. Dia aza sarotina ny fanaovana an'izay fametana afisy zay, fa tokony fampiresaka tsara tsika dia avela zany le ekipa metaka an'le afisy. Dia mba fandraisana andraikitra ho anareo koa zany no tena zava-dehibe amin'ity zavatra ty, araka ny teniko teo, fitaizana zanatsika, zaza tsy tokony avelantsika hisotro toka amin'ireny toerana zay hiasantsika reny. Fiaraha-miasa no tadiavina satria samy tompona andraikitra amin'ny fiarovana ny ankizy ny olona rehetra. Averina vakina amintsika ilay fisaorana teo, filazana fisaorana ity zay avan'ny raha tompokolay Zavany Sôly dia maneho fisaorana ho anareo zay anidodododo sy nanotrona tamin'ny fahalasany ava-malalanay izay ny vahiny 5 taona teto antany. Ny fianakaviana dia manome fisaorana lehibe ho an'ny havana, namana, mpiara-miasa, mpifanila bodorindrina, mpiara-mianatra rehetra, ary koa Andriamatoa ben'ny tanànany Bekobay, ny vahoaka rehetra ao Bekobay sy Ambovondramanesy, pastora ny FLM Bethlehem sy Tsarahonena ary kristianina rehetra, ny coopérative régionale Kofi Mama sy Kofi B, ary ny vahoaka ny Ambondrina tsy ankanavaka. Manao fisaorana dia ny ray aman-dreniny, ny rahalahiny Zandroboana sy ny ray tampo aminy ary ny fianakaviana rehetra. Andriamanitra manakare-pahasoavana ny amaly soa vitanareo taminay ary intay antsika rehetra. Miala tsiny ho an'ireo zay tsy tratra antso noho ny afenondrano be loatra. Misaotra tompoko. Fa vaovao eo amin'ny resaka finoana iverenantsika kely ao anatin'ity fanadihadiana manaraka ity, misy ny etsika izay ataon'ireo ampino silamo ihany koa nanadio ny fasan'ny silamo eny amin'iny fokotany ny antany masaja iny. Ny aino ny fitarainan'ireo mpino silamo amin'ny fisiana andian'olona manorina trano eny amin'ny fasan'ny silamo antany masaja ihany koa ny mpanolo-saina manokany ny filoham-pirenena omaly ka nandeha nijery fotony teny an-toerany. Tokantrano maromaro no hita miorina eo ambon'ireto fasana ireto. Tsy vitan'izay raha ny tazana trany dia misy miompoko soa mihitsy ao an-toerany izay tsy mety amin'ny finoan'izy ireo raha nambarany tamin'io andro ny omaly io. Voalohany teninay manaitra ny fitondram-panjakana FUIB ny eto an-toerana amin'ny préfecture sy région Boeny indrindra amin'ny mairie, hitatsika zavatra misy fanimbazimbana tanteraka ny maha malagasy.
ny mpino silamo eto Madagasikara indrindra eto Majunga malagasy ray malagasy reny saingy manaraka ny finoana musulmane tsara zava zay fa tsy hoe vahiny na étranger malagasy ray malagasy reny manaraka ny finoana musulmane hitatsika fa zavatra tsy eken'ny fisainana sy fomba mampanao malagasy velively zavatra ohatran'izao ny fasana anaovana trano iompiana kosoa eo amboniny voazimbazimba tanteraka efa be le antso nataonay nataon'ny tanoranay idina tsy eno zay zavatra zay indrindra ny commune urbaine Mahajanga zay tompona andraikitra voalohany ka noho izany amin'ny anaran'ny silamo malagasy eto Mahajanga ny mpino silamo rehetra no anaovako fanambarana tsy ho tantonay intsony ny lefitra satria fanimbazimbanany mahamalagasy sy ny fahasandrazanay ohatran'izao dia tsy azo ekena zany ka noho izany manome fotoana farany zany zahay ray volana handraisan'ny fitondrana indrindra ny commune ny préfecture ny mpitandro filaminana rehetra andraikitra hanala andreo olona reo rehefa dila zay dia anao fivoriam-be zay dia ho ataonay ny asa fanadiovana azy io satria razanay ray aman-dreninay no milevinao mahatohina ny fo zao zavatra misy zao nanareo mahita azy aza ka okatsika tsy fanometsina rehefa tonga zay andray andraiky tsy anombolokorontana zay no mila filaminana fa kosa hitanay ny fomba hitondranay azy amin'ny filaminana analanay an'izao zavatra mamoa fady fanimbazimbana ny fahasandrazana manimbazimba ny mahamalagasy ny mahamalagasy atsika mihitsy no simba miandry ny fandraisana ndraikitra ireo olona voakasika izany araka izany ireto mpino silamo ireto dia tsy maintsy andray fepetra entitra malona ity resaka ity raha ny voalaza hatrany zay ny mikasika ny page ny finoana mifandraiky amin'ny fikarakarana ny fasan'ny silamo eny amin'iny fokotany an-tany masaja iny fa ivadika lafim-baovao hafa tanteraka isika amin'izao fotoana izao ao anatin'ny ankatoky ny fiandrasana ny fety-pirenena malagasy 9 jona zay ankalazana ny fahavalo amby 10 taona nazahoantsika ny fahaleovan-tena ny malagasy rehetra amin'izao fotoana izao efa mandehany koa ny fanentanana maro samihafa amin'ny alalan'ny haino manjery zay ataon'ireo tompona andraikitra eto amitsika na zany na tsy zany misy ihany koa ny fikarakarana ny tanàna mialohan'ny idirana amin'izany fety ny 9 jona izany efa nanomboka hatramin'ny voalohany volana mety eo ny fandokoana ny ireo trottoir sy ireo jardin rehetra eto amitsika toy izao ny zava-misy efa mandeha ny fanaingonan'ny tanàna amin'izao fotoana izao miroso amin'ny fandokoana ny ireny trottoir eny amin'ny sisin-dalana ireny ihany koa ny tompona andraikitra efa nanomboka hatramin'ny voalohany volana mety eo ny fanatanterahana izany mbola mitoy mandraky ty androany ary tsy farana raha tsy amin'ny 5 ny volana jona izao raha ny fahazavana voaray noho ny ty fatongava ny fety-pirenena malagasy 9 jona ity no antony anaovana ny etsika hoy ireto olona zay manatanteraka ny asa ireto ranko tamin'ny le 1er mai tany zany commencé miomana zay commencé amboro ity mazony jardin ampitany faritany eo igny de raiky ampitany bianco eo ite zay nitotoka nandeha nakaty amin'ny hôtel de ville ety avy amin'ny eto amin'ny rond-point eto zany jusqu'ary amin'ny bois sacré eo de avy amin'ny rond-point eo koa zany mandeha jusqu'à Analakely any mikasika amin'ny fetiny indépendance tsika zany firenena malagasy ny lava be zany le asa atao zany de miomana lohalohany zay fanomanana fety-pirenena zay tsy voata amin'ity taona ity akory no nisy ny etsika fanaingona tanàna sy fandokoana ny tanàna sahala am'izao isan-taona isan-taona atao eto amintsika ihany izany fanaingona sy fandokoana ny tanàna izany rehefa ho avy sahala am'izao ny fety-pirenena malagasy ny eo anivo ny fiadidinan'ny tanàna no tompona andraikitra amin'izany raha ny tamin'ity taona ity zao dia miisa 8 lahy piasa eo anivon'ny commune manatanteraka n'izao etsika fandravahana ny tanàna sy ny fandokoana ny trottoir izao
fa toy ny mazatra isan-taona ihany koa dia misy ny fankalazana ny ray volan'ny teny malagasy tamin'ity indray mitoraka ity dia ao anatin'izao volana jona izao no anaovana nyzany fankalazana ny ray volan'ny teny malagasy zany efa mandeha ny fanomanana rehetra ho an'ny fandaram-potoana zay hoentina anamariana ny fankalazana raha ny fantatra dia eny amin'ny tranobe ny kolotsaina ny toerana anaovana ny fankalazana ny ray volan'ny teny malagasy atsoatsy araka nyity fandaram-potoana zay tonga eto ampilatanana ity fiarah-miasa ho an'ireo mpampianatra ho an'ny taranja malagasy eo amin'ny sekoly lycée Philbert Tsiranana sy ny eo anivo ny sampandraraparitry ny kolotsaina no natanterahana an'ity hetsika ity toy izao ny programme tanteraina amin'ny zoma faharoa amby roapolo ny volana jona ho avy izao ny hetsika fankalazana ny ray volan'ny teny malagasy amin'ny telo ora tolakandro no anomboany ao amin'ny tranobe ny kolotsaina ny mahajanga ny toerana anaovana azy fandaram-potoana maro no hita mandritry ny fankalazana isan'izany ny fanehoana ny kolotsaina malagasy sy ny dia vakodrazana avy amin'ny foko 7 zay misy eto Madagasikara amin'ny fotoana io dia zavatra maromaro no ho hita mandritra ny fankalazana io zany hoe ahitana ny kabary ao ahitana ny hira ao ahitana tononkalo ao ary ahitana ny sehosehatra anandratana an'izany hoe teny malagasy sy ny asiny ao ampianarana izany eny hatramin'ny divakodrazana misy tena mampiavaka azy kely amin'ity satria hoentina eto mahajanga ny fankalazana mba ho tsapa ny vahoaka malagasy eto mahajanga hoe ohatra ny ahoana zany hanitry ny teny malagasy ka ao anatin'le sehatra fanabeazana ankizy dia misy andro fandaram-pianarana tantara foronina izay tantara eo anivon'ny fiarahamonina ka misy anankiray amin'le tantara foronina zany ho velomin'ilay mpianatra mandrindra ty ray volan'ny teny malagasy ty ary ao anatin'io fankalazana io dia ny tantara ao amin'ny vakivakim-piainana isan-taona no ankalazana ny ray volan'ny teny malagasy misy hatrany ny loha hevitra noraisina hatramin'izay fa tamin'ity indray mitoraka ity tsy misy loha hevitra manokana noraisina dia navela malalaka ny faritra sy ny sekoly hanome ny loha hevitra ka ny aty amin'ny lycée Philbert Tsiranana dia tokana ny loha hevitra dia ny fanomezana lanja mandrakariva izany hasina sy ny hanitry ny teny malagasy zay mampiavaka ny malagasy amin'izao tontolo izao izany ny olona rehetra mihitsy no asaina ho tonga amin'io daty 2 jona io mba anandratana ny mahamalagasy atsika miandray anjara tena mavitrika ao anatin'io fandaram-potoana io zany dia ny mpianatra iray manontolo mihitsiny izay mpikambana ao anatin'ilay fikambanana natao hoe faribolana anitra nentin-drazana izay misy ao amin'ny lycée Philbert Tsiranana amin'io faharoa amby roapolo ny volana jona io moa zany dia tena anasongadinantsika mahamalagasy atsika dia anentanana nareo ray aman-dreny mba miseho fitafy izay tena mahamalagasy atsika zay mahafinaritra atsika rehetrarehetra any dia tanina ihany koa nareo mpianatra ampiseho an'izay fitafiana zay mampiavaka ny mahamalagasy atsika zay dia ho atsika mpanabe ihany koa zay ho avy mavitrika indrindraindrindra ao amin'io maison de la culture io dia ampiseho an'izay fitafiana izay anandratatsika ny mahamalagasy atsika dia tena hiteny malagasy tsika tsy afangarotsika intsony fa tena malagasy madiorano tsy ataotsika malagasy fiteny malagasy vary amin'ny akotro ny fitenenana zay tena tsy mety mihitsy zany fa ataotsika tena malagasy feno fiaraha-miasa ny sampandraraparitry ny kolotsaina sy ireo tompona ndraikitra ho an'ny taranja malagasy eto amin'ny lycée Philbert Tsiranana io hetsika fankalazana ny ray volan'ny teny malagasy io fa nandritry ny fandalovan'ny mpanao gazety ny radio telenaka tao Ambalakidy tao dia nanararoatra ny tafa tamin'ny tompona ndraikitra ihany koa Ialdora Kotorlala nijery ny mikasaka ny resaka tsy fandriam-pahalemana misy ny vaovao azo ambara ho an'ity tanàna ny Ambalakidy ity mihamazovana tsy kelikely niseho ny tsy fandriam-pahalemana ao amin'ny commune rurale ny Ambalakidy saika nahitana izany avokoa ny fokotany tsirairay any an-toerana raha ny resadresaka ny fanaovana tamin'ny bentanàna
nandritra ny fandalovana tao amin'ny commune rurale any Ambalakidy ny talata 20 ny volana jona lasa teo. Ya lafy ny fandriam-pahalemana zay atao hoe voatatoato io zavatra io no nisy tato amin'ny commune Ambalakidy amin'ny ilany Atsinanana ka ny vahaolana eo ihany ny andromasom-pokon'olona fa kosa mila ny fanampiny zareo ara-panjakana indrindra eo mikasika miaramila izany zay ny fanaovandreo fokotany maro ato amin'ny commune hoe mba mitady andreo miaramila ahidina ty fotony mba ho tanjaka hanampy ny vahoaka ka fanapa-kevitra moa zao dia hanao ny fangatahana zay ho any amin'ny foibe ny miaramila zay andalo amin'ny ambaratonga pahefana azahoana iandreo miaramila ho apetraka any amin'ny fokotandreo mba hiaro ny fananam-bahoaka indrindra fa ny ainy vahoaka. Misy ihany ny andromasom-pokon'olona ataon'ireo mponina any an-toerany izany rehetra zany nefa tsy mahafehy ny fitandrona ny filaminana manoloana izay indrindra miantso ny fanomezan-tanana avy amin'ny mpitandro filaminana ny tompon'andraikitra any an-toerany. Fa eo amin'ny resaka fifidianana kosa indray mbola miteraka resabe eto Madagasikara amin'izao fotoana izao ny mikasika ny daty zay anatanterahana ny fifidianana eto amintsika na zany naty zany etsenkilany dia efa miezaka ihany koa ny amin'ny fikarakarana rehetra ny eo anivo ny vaomera maleo tena misahana ny zany resaka fifidianana izany na ny seni mba ahafahantsika miroso amin'ny fifidianana mangarahara sy ekeny rehetra. Mbola fanontaniana mipetraka ho an'ny rehetra ny anaovana ny fifidianana filoham-pirenena ho an'ny taona 2024 na tsy. Ho an'ny mpanao politika sy mpisehatra amin'ny ara-politika tsy lara-pahamehana eto amin'ny tany sy ny fanjakana ny fanaovana ny fifidianana mialohan'ny fotoana fa ny fanomanana ny fifidianana sy ny fampihavanana ara-politika no tokony atao mialohan'ny irosoana amin'ny fifidianana. Tsy lara-pahamehana ho anay ny fifidianana fa amboaro aloha fototra rehefa manamboatra trano ianao fototra aloha amboarina fa tsy tonga dia atao briques avy eo asiana ciment dia avy eo na ny tafo no atao voalohany. Ny zavatra tokony atao aloha dia atao fampihavanam-pirenena sy ny refondation ary zay ny matimatesana eto. Aminay aloha dia tsy azo atao mihitsy ny hoe hiditra amin'ny fifidianana amin'izao endrika misy an'i Madagasikara amin'izao fotoana izao. Fa mapiditra ny Madagasikara amin'ny crise fa sy maintsy manao miditra amin'ny atao hoe refondation générale ny Madagasikara. Io refondation io dia milaza zavatra maro. Misy ny atao sy maintsy alohan'ny fifidianana dia misy ny atao hoe hoentin'ny président dia ilany eo hanohizana an'izany refondation zany. Ny zavatra sy maintsy atao alohan'ny fifidianana dia ny refondation ny système électoral. Na eo aza izany efa nisy ny daty natolotry ny seni amin'ny tokony anaovana ny fifidianana filoham-pirenena ho an'ny taona 2024. Fa aminay zany ny zavatra tena ngeza be dia ny manodidina ny bouclena ny financement ny élection aminay ny tena zavatra ngeza kokoa amin'ny mateknisianina anay zany dia zay no lazainay anareo hoe raha ohatra ka bouclé tsara zay eo anatrehan'ny fitondram-panjakana eo anatrehan'ny mpamatsy vola iraisam-pirenena dia androso zay zany eo anatrehany trangan-javatra rehetrarehetra mitranga satria ny zava-dozany dia zao tsy misy ny akora politika tsika mihoatra ny lalàna dia hoe tsika mandeha makaiza zany Madagasikara raha ohatra ka zay ny trangan-javatra misy sarotra be le zavatra misy amin'ny seni amin'izao fotoana izao. Ny fitondram-panjakana sy ny gouvernemanta vaovao araka izany no tokony ametra ny daty tokony anaovana ny fifidianana filoham-pirenena eto Madagasikara na ho atao an'ny taona 2024 na ny taona 2024. Fa taorian'ny fanendrenan'ireo membre ny gouvernement vaovao miaraka amin'ny premier ministre Ntsay Christian dia mifandimby nanao sesilany ny famindram-pitantanana misy eo amin'ny ministra teo aloha sy ny ministra vaovao zay mandray anireny toerana ireny ho an'ny ministra ny serasera manokana ihany koa dia isan'ny efa vita ny famindram-pitantanana teo amin'ny ministra teo aloha sy ny ministra vaovao isahana n'izany tontolo ny serasera sy ny fifandraisana amin'ny androm-panjakana eto Madagasikara izany.
etsy-ankilana nefa dia tsy vitsy amin'ireo mpanao gazety ihany koa fa indrindra ny ao andrenivohitry Madagasikara ao mitsipaka ny fanendrena nyity ministra vaovao zay sahana ny resaka serasera eto Madagasikara ity. Isy zay fionana ataony samy mpanao gazety andiniana ny raharaha io tamin'ity androandroany ity rahantsika amin'ny fotoana manaraka ny mikasika an'izay fa rahantsika zao ny vaovao ho an'ny zavanisy omaly tao andrenivohitry Madagasikara tao mikasika ny famindram-pitantanana zay ataony ministra ny serasera teo aloha sy ny ministra vaovao. Totosa omaly ny famindram-pahefana teo ministry ny serasera sy ny fifandraisana amin'ny androm-panjakana teo aloha Andriamatoa Henri Roland Radjason sy ministry ny serasera vaovao Andriamandafo 7 vita ny fifanaovan-tsoni teo amin'ny rotonta tonga teny ihany koa ny mpanao gazety mivondrona ao amin'ny olavitry ny mpanao gazety milaza ny tsy mankasitraka ny fanendrena ity ministra vaovao ity. Na eo aza izany manana ny tanjony manokana ny ministra vaovao amin'ny fampandehanan-draharaha fa indrindra eo amin'ny tontolo ny serasera. Isorana manokana ny amin'ny sora-baventy moa zany sa sora-badinika zay mampiseho hatrany fa ao anatin'ny fanjakana mamela malalaka ny fahazahoana amin'ny teny sy maneho hevitra izy. Taoriny ny famindram-pahefana izay natao nanambara amin'ny antony tsy fanekeny ny fanendrena ministra vaovao ny solotena ny olavitry ny mpanao gazety eto Madagasikara. Raha tsika nafantatra ny hoe Andriamatoa Andriamandavy sy ny tantarany dia tsy hiverenana tsony zay. Ahoana tokoa moa raha hoe ny patrontsika tsy mampaniza ny lazanazy raha hoe zay zany ministra ny serasera ny patrontsika raha toa ka reny zavatra misy nataony dia takanao zany ny article avokatsika raha pitso raha afaka pitso hanapasahina avetsika amoaka article raha toa ka misy olona mahasamanao kolikoly kanefa ny lehibetsika dia miaro olona mpanao kolikoly ny dikan'izay tsy mety amin'ny mpanao gazety ity ministra ity ka dia ilana fifampidiniana. Androany hoisy ny fifampidiniana sy fifampiresahana eo amin'ny samy ny mpanao gazety amin'ny ity tsy fanekena ny fanapa-kevitra amin'ny fanendrena ministra vaovao ity. Fa hoaverina vakina amintsika ity filazana fisorana ity zahay avanira tompokolay Zavany Sôly dia maneho fisorana ho anareo zay nidododody sy nanotrona tamin'ny fahalasany ava-malalanay izay ny vahiny 520 taona teto an-tany. Ny fianakaviana dia maneho fisorana lehibe ho an'ny havana, namana, ny mpiara-miasa, ny mpifanila bodirindrina sy ny mpiara-mianatra rehetra ary koa Andriamatoa ben'ny tanànany Bekobay sy vahoaka rehetra ao Bekobay Ambovondramanesy, pastora ny FLM Betlehema sy tsara honenana ary kristianina rehetra, ny coopérative régionale Kofi Mama sy Kofi B ary ny vahoaka ny Ambondrona tsy ankanavaka. Manao fisorana dia ny ray aman-dreny, ny rahalainy Zandroboana sy ny ray tampo aminy ary ny fianakaviana rehetra. Andriamanitra manakare-pahasoavana ny amaly ny soa vitanareo taminay ary itahy antsika rehetra. Mialatsiny ho an'ireo zay tsy tratra antso no ny afenondrano be loatra. Saotra indrindra tompoko. De zay ihany koa no mampiditra antsika amin'ireo vaovao sy maresaka avy any ivelany zay afitiny Aldora Kotorlala atao anatin'ity fanadihadiana ity ao amin'ny sarin'ny France 24 no anarantsika azy. États-Unis, Canada ary Mexique ireo firenena telo ireo no miara-mandray ny fiadina ny tombon-daka maneran-tany ny baolina kitra amin'ny taona 2024. Izay no nivoaka nandritra ny fivoriam-be natao ny mpikambana rehetra ao amin'ny Fédération ny raisam-pirenena ny baolina kitra ny tolakandro ny alarobia fa 13 volana Jona 2024 tao amin'ny efitrano fivoriana ny FIFA any États-Unis. Raha ny hita teo aloha dia saika ho tanterana any Maroc ity mondial amin'ny taona 2024 ity. Ankehitriny nefa dia resy lahatra ny mpikambana rehetra ao amin'ny FIFA fa any amin'ireo firenena telo ireo indray no andraisana izany mondial izany. Fandresendahatra arabola no nazahoany États-Unis, Canada ary Mexique ampiantrano io mondial io. Raha ny fantatra, lela vola mitentina any amin'ny 14 milliards de dollars no aparitaka ary karakarana izany mondial izany
raha toka tsy manana afa-tsy 5 milliards de dollars ny firenena marokana. Fantatra ihany koa ankehitriny fa kianja misa 70 no efa vonona sady andraisana ny lalao rehetra mandritra ny mondial io. Ireto kianja ireto dia fantatra fa kianja moderna avokoa ary afaka mandray lalao iraisam-pirenena. Indimy amin'izao no tsy tanteraka ny fandraisany Maroc ny mondial ao amin'ny tanàna misy azy dia tamin'ny taona 4,770, 8,770, 4,770, 10,770 ary io 4,770 io. Dia izay ihany koa no mamarana ny vaovaontsika tamin'ity antoandro ity. Saorany ianao izay nanaraka anay hatramin'ny farany hatramin'izao ora sy fotoana iresahantsika izao. Mankasitraka ihany koa ny teknisiana sy ireo namana mpiara-miasa rehetra izay nanampy ka nafahana nanolotra nireny vaovao ireny. Sampana fampalalam-baovao manome fotoananao amin'ny 7 ora alina, ny vaovao amin'ny fitenim-paritra amin'ny teny tsy mihety no arahantsika amin'ny 7 ora alina. Fotoana ametrahako ny veloma mandrapitafa ho amin'ny manaraka indray tompoko lasy tompoko vavy. Veloma tompoko.